Tsy mbola nangina fa niverina indray ny fanafihan'ireo andian-jatovo avy any amin'ny fokontany ambalavolo manafika ato amin'ny fokontany ambovalanana raha nitatitra noentiny lefitry ny sefokontany. Iray volana lasa izay nosehoan'ny fanafihana tamin'ireto andian-jatovo ireto omaly alina raikitra indray ny fifandonana teo amin'ny rotonta mitantara ny zavanisy ny lefitry ny sefokontany. Zao vao nandalo mateto misy volana raiky lasa zay nisy andehany tanora teoteo amin'ny dimy ambin'ny folo valo ambin'ny folo taona navonanafika tatao fokontany ambovalana tao. Tamin'ny fotoana izany raha nitondra fitaovam-piadiana somary enjakenjana meso be fanaky vaky tavoangy ka reo nitrika nikeriny tato zay misy tsaikiraiky zay nitatranreo ny tapakainao meso kinitsaiky to tapaka lerana andeha fitorinana tirerita pôlisy mialatsiny moa za somary mampitose lerany tonga tamin'ny pôlisy tany moa izy zeny satria le fianakaviana somary mavomavo tsy de ny conteny pôlisy loatra le fitorinana nataon'ny ray aman-dreny iny nandeha ndraiky tany reo tsy hitandreo le olona nagnano action io de raha vao azy eo jusqu' androany nitan'le zalareo fa hoe ah sisy action nataondreo ambovalana nipody ndraiky koa reo zany tamin'ny normaly vera fitamin'ny fito aliny teo ireo nazo traikiraiky zay saka andevogna ireo saky iny nylefa kely ka izy nylefa io zany fa nandeha nagnano alerta le nama hoe navy ao ndraiky koa le olo boaka ambalavola reny navinanavaka ireo nipody iny misy tsy haiky raha vao boaka akoro tatrandreo tsy haiky boaka akoro iny vangoandreo lefona vy feravan fa mbola tsy tonga ny andronazy zeny tafiataka tsaiky iny le vatany feravan zany reo nandalo de fansofiny tsaiky io tsaiky iny nylefa izy nylefa iny nitan'le namany tany fa nalerikendreo iny dodomindreo le zara boaka ambalavola eny ireo dimy tamin'ny fotoana io ireo nylefa nitrika labatoara tao nylomay mafy zeny fandona ndraiky tsaikely tsaiky io lavo zeny naratra be koa etony tsaiky io zeny tsaiky tsy manatsiny zeny lavo koa le olo dodomindreo nitatranao teo nivangovangondreo teo zeny nivangovangoy tsaikinay boaka ambovalana zeny zyka torana teo mihitsy de nysakisakanan'olona ambovalana iny labatoara mareny nalefandre mody. Miantso ny fandraisana andraikitra avy amin'ireo tompon'andraikitra isatsokajiny indrindra fa ny mpitandro filaminana eto amintsika ny lefitry ny sefokontany ny ambovalanana mahakasika ity fifanafihana amin'ny samy tanora ity. Le raha ty aviako zeny sira certain fa tsy maintsy mbola mpody ety le reo boaka ambalavola agnano revanche amin'le reo voa iny ka noho izany ampitanay amin'ny fanjakana mahefa any oka hoe tompoko mba raisinareo mesure amin'le situation misy ety ambovalana ty fa raha mbola mitoy ihany izy io io mety misy fatin'olo ato na le zareo boaka ny maty na zay ato maty ary le saikinay ato efa niteny président zay amaly satria ato tanànanay sy koa reo avy zay amaly zay sy zay lefa ndehan'le vaovao ato ambovalana zay ny sorako. Antenainy rehetra nisihan'ny filaminana amin'n'ity raharaha misy eo amin'ny tanora ny fokontany ny ambalavola sy ny tanora ny fokontany ambovalanana ity.